Manatrana raba tompoko lahy sy tompoko vavy, mankasitraka anao mbola manaraka ny fahitalavitra TNTV amin'izao alina izao. Avy hatrany ary dia ndeha ho arantsika ny fampahalalam-baovao ka ny resaka politika no hoentina aminao voalohany. Nisy ny filaminana amin'ny fanatanterana ny fifidianana filoham-pirenena no tanjony tamin'ny nametrahana ny fifanekena fitsipi-pifehezana ho an'ireo kandida araka ny fanazavan'ny mpiambany eo anivon'ny komite ny fampihavanana malagasy na ny CFM nomen'ireo banga tao anatin'ny lalàm-pifidianana izay noraketina ity fitsipika ity. Amin'ny mahatsilalana azy dia ny fahendren'ny kandida isan'isany no andrasana amin'ny fampiarana izany fitsipi-pifehezana izany. Ho arantsika ny fanadihadiana makasika izay. Araka ny fantatsika, maro amin'ireo kandida ilatsaka ho fidiana filoham-pirenena no tsy nanao sinia ilay fifanarahana fitsipi-pifehezana no rafetin'ny fiarahamonim-pirenena misehatra amin'ny fifidianana sy ny fanabeazana ny maha olom-pirenena vanina sy ny filan-kevitry ny fampihavanana malagasy na ny CFM ary ny CENI. Raha ny fanazavana nentin'ny mpikambana teo anivon'ny CFM nefa dia nisy ny filaminana ao anatin'ny fifidianana no tanjona tamin'ny fametrahan'izany. Isan'ny voarakitra ao anatin'izany fitsipika izany ny fisorohana ireo olana mety hitranga amin'ny fifidianana ao anatin'ny fampielezan-kevitra amin'ny fandatsaham-bato ary amin'ny fivoahan'ny vokam-pifidianana mahakasika indrindra ny fitondratenan'ireo kandida sy ny mpanaradia azy. Tanjona tiandrina amin'io dia nisy filaminana amin'ny fifidianana mba hisian'ny fitoniana mba hisian'ny fahalalahana sy ny mangarahara zay sy ny fitoviana zay no anisan'ny zavatra lehibe a ka ny tena lanja ny ankaray manaraka aintso zany dia mazava be zany tena lanja tiana hotratrarina amin'io a io tsy lalàna zay faly hoe lanjaroma be da be ny lalàna eto amin'ny firenena vo hitsaka izany ndraindray tsy misy malaja n'izany fa ito kosa mba zavatra ohatra hoe na misy zavatra ao anaty lalàna ary fa mba hampahafantarany bebe kokoa an'la kandida mpafantarany be koa ny vahoaka mba fantatra indrindra hoe ty lalàna ity mba tsy hitsahany zany zavatra zany mba zava-dehibe zany ao anatiny hoe sarotra satria ny fanajana ny lalàna mila etika mila moralité zay zany isan'ny zava-dehibe ary faharoa manarakaraka zay keo misy zavatra tsy voambarany lalàna mihitsy ohatra hoe fampiasana be sandry sy ny karazany zany nefa de zany zany de anisany efa mba etsona ny olona ihany koa mba tsy siny olana zany mba tsy siny ihany mba tsy siny erisetra e zay moa nisany soratra be dabeo zay ka izy io a de zay mba manao soinany io dia mba hampafantarina amin'ny vahoaka rehetra hoe olona vonina mba ifehtena sy ifampife mba tsy sanatria efa hitatsy zao fa mafampanasady ny andro a dia efa mba hita io a mba hahafahany rehetra mba ifampife bebe kokoa ary ho tenenina amin'ny vahoaka hoe olona reto mba nanao soni zavatra tsara io sarotra zany zavatra tsara zany a. Ankoatra ireo lesoka hitany mpitsirika avy amin'ny sampandraharaha iraisam-pirenena ivondrona ny tany mampiasa amin'ny ampahana manontolo ny teny frantsay na ny OIF tamin'ny lisim-pifidianana nilaza ihany koa ny kandida ho filoham-pirenena sasany omaly fa tsy ao anatin'izany lisim-pifidianana izany. Maro ampanohana azy ireo ihany koa no nalàna sao ao anatin'io lisim-pifidianana io. Rahantsika ny fanadihadiana. Nandritra ny fanokafana ny fanaovantsony ny fifanarahana fifampifehezana eo amin'ireo kandida irotsaka hofidiana filoham-pirenena omaly no namoahan'ny kandida sasany lesoka goavana hita ao anatin'ny lisim-pifidianana fitaovana fototra iangan'ny fifidianana. Ny paster André Dieudonné Mayol dia nilaza fa raha tao anatin'ny lisim-pifidianana ny anarany tany aloha izany hoe tamin'ny fivoahany ity lisim-pifidianana ity tamin'ny voalohany indrindra tamin'ny nanamariana ny maha ao anatin'ny lisim-pifidianana azy ahafahany mirotsaka ho kandida hofidiana filoham-pirenena tamin'ny fitsiriana farany teo dia tsy hita tao tsony ny anarany. Maro ihany koa ny mpiara-mivavaka amin'izay everina ho mpanohana azy no tsy ao anatin'ny lesim-pifidianany tsony. Anankiray zavatra mandreniko anto izany dia ny hoe lalana dia ny faharoa hoe tsy anodikodina ny lesim-pifidianana na ny fomba inona na ny fomba inona anentana reo mpanohana sy ireo mpikatoka rehetra mba hanara-maso ny lesim-pifidianana. Mitodika manokana tsy antsika komite fampiavanam-pirenena fa ny CENI. Ny CENI tsy mitodiko manokana eto zany mandre zay fa misy tombo efa lista vaovao indray a ny biraom-pifidianana efa teorina hoe misy hatrany efatra arivo andro ray avy eo miampy indray a ny lista ny olona misoratra anarana ho fidiana misy tombony ambonony indray zany akoatra nyzay vaovaosoratra ary ny tena raharaha dia ity za kandida nijery ny lista voalohany tany amin'ny fokotany dia tsy tao ny anarako fa ny anarany vatoko ny taoko
Tena detalina no faramariana. Tena vokatra ny lista faharoa. Tao dia ny anarako fa ny vatiko ndraiky tsy tao. Dia nijerevana vomaly ndray na azo tatitra tsisy ao ny any amin'ny vaty. Tsy orena ve zany ny monami. Tsisy ao ny lista ny vaty efa zay kandida. Tonga koa ny tafitra. Fa ny anaran'ny ireo mpiara-mivavaka amiko ny ankamaroany any amin'ny faritra dia nasorona tao daholo ko satria fantatra hoe reto mivavaka boaka ndraiky tsy zay moa ilay marikabona ty fotsomana ty fa tsy voatrany nasoverina tsy dia ilay marikabona aratsina ny kotokosee zany a ty kosa fotsomana zany eo tanàna tonga dia asorona anaty lista tsy ao anaty lista am'izao a efa andana verifeo ty anaratsika any amin'ny lista zay mivery tsy ao tapoko ndray ananaanay pastera tsy ao. Tsy izy rery fa nanao izany fanamarian'izany koa ny kandida sasany. Manoloana io trandro io, manaingana seny amerina hijery ity lesy mpifidianana ity ireo kandida sasantsasany izay mahita lesoka ao anatin'izany ireto. Ny lesy mpifidianana mantso ny fitaovana fototra iangany ny fifidianana. Ao anatin'izay resaka politika izay hatrandry, feno hoy ny antoko avotra tanindrazana Madagasikara na ny ATM ny fepetra tokony irosoana mankany amin'ny fiaramidinika mialohana nanatanterahana ny fifidianana raha nitranga misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoan'izao. Raha tsy maintsy irosoana kosa ny fifidianana dia takian'izy ireo nisy ny kandida tokana avy amin'ireo kandida manohatra ny fomba tsy mety ampifanomanana izao fifidianana izao ary manohana ihany koa ny tokony hametrahana ny fandrenana ifotin'izy ireo. Fanampanazavana hitatsika fa ilay charte de bonne conduite et d'intégrité des candidats dia tsy ny somiavy ireo candidat maro anisa. Faharoa, na tonga ireo candidat na mpitambatra helo satria mahatsapa zareo ny tsy fitezana ka nanao fanambarana miaraka manome 24 ny seni sy ny fitondra fanjakana hanary na haingana izao toejavatra mampalahelo izao. Araka izany, mahatsapa ny ATM fa tena feno ireo fepetra lazainay ry fondateur hatramin'izay tokony hampikisana ny fifidianana mba hanazo antsika fifidianana madio hanao ny conférence. Nefa mahatsapa ihany koa zany fa raha ohatra sanatriavina ka tsy maintsy ho tanterahina ihany ity fifidianana ity dia maniry zay raha maniry ho anareo kandida rehetra mpitambatra ary namondro ny amondrona anareo ny herinareo amina kandida anankiray tokana manao bloc de kandida mba hisiany quatrième force na autre kandida favori eto firenena amin'izao fidianana filoham-pirenena izao dia vonona ny antomponay hampirisika ny mpifidy rehetra hifidy zay kandida zay zay kandida maty anatin'ilay quatre force. Fa taratry ny tsy fahombiazan'ny fifidianana izay ho atao amin'ity taona ity zahady ny fisin'ireo kandida manamafy ny ahiahan'izy ireo amin'ireo lafinjavatra maro momba ny fikarakarana ny fifidianana hoy ny vovonana mandatezana ty tanindrazana malagasy. Tsara hoy izy ireo raha miroso amin'ny fifampidiniana losika ary ampijerena avokoa ireo rafitra sy lalàna izay napetraka indrindra manodidina izay resaka fifidianana izay. Fanadihadiana. Ny lalam-pifidianana atao io raha ho tanterahana dia ho zava-doza ho an'ny firenena. Zany anie nitakiana teny amin'ny 13 mai lanin'ireo e hoe amialdra zao soloana ny lalam-pifidianana, amboarina ny rafitra rehetrarehetra, amboarina ny lisim-pifidianana, inona ny zavatra vita, nahazo seza izy dia ny lamina. Tsotra zany ny anay a, alaminy tanteraka aloha misy kandidara amin'izao fotoan'izao efa miteny fa ninoninona voka-pifidianana eo dia tsy maintsy efa nohatra izy ninoninona sy eo satria zavatra tsy ara-dalàna ny zavatra miseho. Ka tsotra be le izy mampiady a ny vahoaka malagasy a ny firenena vahiny. Nylaza teo fa reo kandida reo a misy firenena matanjaka daholo eo ambadika ireo tsirairay avy ary a olany ray izy
Dia le firenena rehetra reo a dia bolokony any ray no laniny izy menakavy eo rehefa mahazo sezana aminisitra izy na tianao zavatra ary izy tsy afaka fa tsy maintsy manateraka baiko toraka izany io prime ministra io na tianao zavatra betsaka ary izy a voasakana satria baiko nitaterahana sady manana fireana izy a ka izy ko zany anisan'ny boloky napetraka ny vahiny a anatateraka ny fifidianana io nefa mazava ny indray ajanony aloha io aemory io ary alamin'ny zavatra rehetrarehetra vo atao ny fifidianana faranao ny fampafantarana farandry ho an'ireo mpiasampanjakana mini mampiasan'ny fitaovampanjakana sy ny fahefampanjakana andaniana kandida iray nidinika ho an'ny fanavotam-pirenena tamin'n'ity androany ity nambaran'izy ireo fa misy amin'izao fotoan'izao ny chef distrika sy ny mpiasampanjakana sasandry mbola manao izany fampiasana fitaovampanjakana izany mba andresen-dahatra ny olona andehan'ny kandida iray manomboka amin'ny alatsinainy fahavalon'ny volana oktobra izao fotoana izay anomboan'ny fampielezan-kevitra dia efa hiasa avy hatrany ireo mpitsirika avy amin'ny DFP anaramaso izay mety sy ny fampiasana fitaovampanjakana ataon'ny mpiasampanjakana izay ho arantsika ny fanazavandry nandritra ny herinandro teo dia matsikaritra izahay a fa tena be dehibe ireo mpiasampanjakana tena mbola minia tena hanao propagande a na dia efa misy ara fampitandremana na dia misy ara mazava mbola sadidy mandalàna matsikaritra zay chef de région matsikaritra izahay a atombona ndraiky mpanjakana ao amin'ny fampianarana marikaritra zay mpiasampanjakana maro isan-karazany a tena minia tena hoe manana finiavana zany tena anao n'la propagande ka eto zany zay dia mbola mamerina milaza mofanajanany tamin'nytandalàna rey mba hofanajanany zany neutralité de l'administration zay matimatesany hatramin'izay zany a mba miangavy atsika mpiasampanjakana mba hanaja ny disposition ny article 60 de l'organique portant régime général des élections de référendum io mba tsisy ny fanomezatsiny fa ianareo ny akahidiny eo amin'ny fitsarana eo a fa io mpanao politika mandrisirisika anareo nge tsy andeha hiaraka aminareo any amin'ny tribunaly any so de anenenana raha misy tratra hatramin'izay mantsy izy io tsy mbola manisy nanenjika ity mpiasampanjakana ity na de tratra raha mandika an-dalàna fa cette fois ci amin'ny tantaran'ny madagasikara zay vao misy observation des élections hanokana momba fanaramaso ny mpiasampanjakana fotsiny a ka mialatsiny zay raha mbola misy tratranay a ampy zay fa manomboka amin'ny latsinainy a hiatra zany zay fanenjehnanareo zay ka eo amin'ny sehatry ny fanabeazana kosa indray dia navoaka ny sempamahanosy ho boky ny fenkevitra izay vokatry ny fivorimben'ny nasionaly nataon'izy ireo teny mahamasina voarakitra ao anatin'ity boky ity avokoa ny olana misy eo amin'ny sehatry ny fanabeazana sy ny vaaolana mifandraika amin'izany arak'izany dia ny fandraisan'ny filoham-pirenena ho avy eo ny toy ny tolona izay ataon'izy ireo eo amin'izay sehatry ny fanavaozana ny sehatry ny fanabeazana ataontsika izay vao miaramisa enina no voalaza fa ny fandrimbona tamin'ny fandrafetana ny fehnkevitra famana ny olana ny fanabeazana eto madagasikara isan'ny teboka lehibe ao anatin'izany ny tsy tokony andikana be fahatany intsony ny rafim-pampianarana natolotry ny vahiny ny fanafoanana ny mpampianatra firam izany hoe ny ampidirana azy rehetra ho mpiasampanjakana ao anatin'ny fotoana voafetra takiana ny fampifanarahana ny tombontsoa ho an'ny mpampianatra mifanaraka amin'ny zava-misy no amafisin'ny saimpamaraka izany fa ny filoham-pirenena ho avy eo no tompony fanalahidy amin'ny famahana ireo olany mpanabe ireo tena anankirengezabe nandrasany maro ary miarana anapa-kevitra ahoana ary ny anoizana mitolona io amin'ny fidirana ve saroviana anapa-kevitra moa zany ny fivorimbe hoe miandry ny filoha eo sika misy ihany koa ny fiaraha-miasa izay tsy maintsy apetraka fa any amin'ny deuxième trimestre raha mitaona sivy amin'ny folosolo arivo raha ny fehikevitra zay fapetraka amin'izao ny tsy asiana tsisympiaina ny tsisy mpandray fanapaha-kevitra any amin'ny deuxième trimestre zany dia voatery tsy maintsy hampaneno lakilosy hanitona lakilosy ny mpampianatra dia anjaran'ireo rehetrarehetra ilaza filoham-pirenena zany no mitady ny vaaolana satria olana fototry ny mpampianatra io dia anjaran'ry zareo ka raha tonga ny taona sivy amin'ny folosolo arivo mitsangana ny gouvernemanta tsisy vaaolana ho an'ny mpampianatra tsy izahay tsony ny tomponatoko zay mety tsy fampandehanandara fa tomponatoko zay tsy mamaaolana isan'ny fehikevitra navoaka ny saimpamay ihany koa no hoe tokony ahato aloha ny fampiarana ny pse na ny plan sectoriel de l'éducation fa mila miroso amin'ny fandrafetana drafim-pampianarana mamaly ny filan'ny vahoaka isika ka ny manam-pahaizana malagasy no mifandrimbona amin'ny fandrafetana izany ho hiatrany ny saimpamay anisan'ny fanamariana lavabe zay nahatonga an'le hoe
tokony tena eny fotony maka hevitra ny PC ohatra atao anatin'izy iny zany resaka calendrier scolaire zay tsy maintsy ady hevitra lavabe calendrier scolaire ny CPE foanana reny rehetrarehetra reny zany misy miteraka olana tao anatin'ity ady hevitra ty ary nanomezana la tolokhevitra hoe tokony izy hoe tena re olo manam-pahalalan'ny fanabiazana mihitsy miaraika ao ndroko mba ahafahana mahita hoe tena inona marina zany mifanaraka amin'ny zavatra ilahy eto amin'ity firenena ity. Zany hoe raha ny hevitranao zany ahatona aloha ny fampiasana la PSE sa hoe alefa ihany a mandrapisy ny tolokhevitra vaovao zay tiana tian'ireo mpampianatra tian'ny olona iny fotony zany hoe ity ny tena zavatra ilana raha mitamy zava-misy eto Madagasikara. Nambarany Saint-Pama fa natao mifanandrefa indrindra amin'ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny fanabeazana ny famoana izao fiainkevitra izao. Lafo mavao afatanteraka kosa indray makasika ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny varitra tamin'ity androany ity. Varitra repirenena namana tokony arovana izay ny lohahevitra nentinankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny varitra tamin'ity androany ity. Tanjona tamin'izany any an-tananan-drehetra hiaro ity biby izay mampiavaka ny nosintsika ity. Arak'izany dia nisy ny diabe nataony gerpe na ny groupe d'études sur la recherche des primates sy ireo mpianatra avy amin'ny sekoly samihafa anamariana izany fanadiadiana. Tamin'ny alalan'ny diabe ny aingatetsy analakely ary ny azo anampifilonina ny honan'ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena natokana ho an'ny varika androany, ity biby ity izay manana anjara lehibe ampifiarovana ny tontolo iainana vokatsoa maro ihany koa no entiny toa ny fisarihana mpizanytany sy ny maro hafa. Mitady lany tamingana amin'izao fotoana izao io biby io ary efa marefo ihany koa ny taranany. Tanjona lehibe nandritra ity hetsika ity araka izany ny fanentanana ny rehetra hiaro ny varika fa indrindra ny fiarovana ny tontolo misy azy. Baikady a hanentanana ny olona voalohany indrindra aloha ampahafantarana hoe inona natao hoe varika. Varika dia tsy misy afa-tsy eto Madagasikara io zany eto Voajanahary a ary izy io dia efa hatramin'ny taona maro efa nisy ary taloha fa lany tamingana. Ny ankehitrindreo zany dia efa le taramaka lefa le madinika ireo eo anatrina zay zanytsika dia tokony arovana izy so lanytamikany ihany keo. Faharoan'izay a reo le miria reo reo varika dia tena manana andraikitra izy a ao anatin'ny tontolo iainana. Ny tena toerana misy azy dia anatin'ny toerana Voajanahary dia ny ala na koa ohatrany any Ambatondrazaka sao reny bandro reny a tsy alany azy fa tanao moron-drano eo a misy zava-maniry ireny. Zany rehetra zany ilazana amintsika hoe ny bandro a na varika na izy ratsy azy dia manana ny toerana misy azy daholo. Ny tsifisiny reny a dia mety ampisy loza ho an'ny tontolo iainana satria dia mahasarika mpizahatany izy, mahasarika olona hikaroka ho andimy izy indrindraindrindra fa varika sy tiany oresahana ka mampitibolontsika zany. Dia ho anay zany dia tena andraikitra sy eto a makadiry mihitsy ny hoe fiarovana azy ka manentana ny olona zany zay a mba hiaro azy satria be dabe ny olona no miasa ao anatin'ny sehatra fizahantany miara ao anatin'ny sehatra ny fiarovana be dabe volona tonga eto amintsika ho fiarovana azy ireny. Dia ho anay zany a tsy sanandriky ory ahitraitra ny firesahana an'io fa tena antoky ny fampandrosoana ary ny anankiray fahatelo farany dia ity io ny karipirenena maharem-pirenena zany a ny raha zao tozao a dia mahatsapa fa lehibe io ndray ny andro anay zany dia hoe mampafantatra ny olona hoe io ne ka tena rem-pirenena ary indrindraindrindra tokony ho tsapany tsirairay afy fa io no anisany ataontsika hoe mahafantarany malagasy any andafy any hoe izay a dia any amin'ny tanàna misy lehibe. Anisany nandray anjara tamin'ity hetsika ity moa ny avy eo amin'ny ministeran'ny tontolo iainana, ministeran'ny fizahantany, ministeran'ny fampianarana ambony, ministeran'ny fanabeazam-pirenena ary ny gerpe na ny groupe d'études sur la recherche des primates de Madagascar. Dia izay ihany koa no manakatona ny fampahalalam-baovao amin'izao alina izao mankasitraka fenaonao nanaraka izany hatramin'ny farandry. Rahapitso indray ny fotoanantsika manaraka mandrapitafa tompoko.